Avaksika Andriamanitra raisy zanaka ary fanay masina ô misaotranao zahay amizao isan-kery taona eto amin'ny toby lehibe Ankaramalaza izao raha mbola nomenao fotoana azahoanay anjara ho fanambarana ny fitoriana ny filazantsara ny famonjenao aoka mba tena ho am'izany tokoa izahay tompo ho tafinao hery amin'ny asa rehetra handray ny fanainao masina amin'ny asa zay anirahanao anay ary aoka ny fiangonanao koa mba tena hifantoka am'izany hafatra lehibe nomenao anay zany misaotra tompo amen. Toriteny faharoa no anjarako amizao isan-kery taona toby lehibe Ankaramalaza izao. Toriteny faharoa zay voalahatra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany ny andininy fahaenina ka mijanona amin'ny andininy faharaiky ambin'ny folo. Asan'ny apôstôly toko voalohany ny andininy fahaenina ka mijanona amin'ny andininy faharaiky ambin'ny folo mivaky toy izao ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Koa izay tafangona teo dia nanontany azy hoe tompoko amizao va no hampodinao ny fanjakana ho amin'ny Israely fa hoy kosa izy taminy tsy ianareo ny hahalala ny andro na ny fotoana zay efa notendreny ray amin'ny fahefany hiany fa hazo hery ianareo amin'ny hilatsahan'ny fanay masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Ary rehefa nilaza izany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy indreo nisy roa lahy teo anilany ny akanjo fotsy izay nanao hoe ry lehilahy Galiliana nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo iny Jesosy zay nampakarina ny ala taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka no nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Amen. Ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinanao ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala aminareo mandrakarivany e ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompo ary ny firaisana amin'ny fanay masina. Amen. Fifaliana lehibe ho ahy sy ho an'ny sinodaparitany fiherenana toliara izay misy anay no andraisanay anjara koa amizao fivorian'ny toby lehibe Ankaramalaza izao ary dia misaotra ny komity ny toby lehibe Ankaramalaza ny tenanay izay nanome anisan'ny vina lehibe anankiray eo amin'ny fiangonana Luterana Malagasy ny amin'ny hoe fiangonana misionaly. Io zany no anisan'ny vina izay tafiditra ao anatin'ny tanjona izay kendren'ny fiangonana amizao fotoana izao. Misy ihany izay tena mampiavaka ny fiangonana Luterana ny fisian'ny toby tahaka zao, ny fisian'ny asa fifoazana izay tena mampihazakazaka tokoa ny fitomboany ambaindray ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ny fiangonana misy antsika. Etsy andaniny koa ny fisian'ny sampandraraha tafika masina izay ananan'ny fiangonana izay fitaovana anankiray entina manatanteraka ny fitoriana ny filazantsara any amin'ny jentilisa. Raha jerena ny fotokevitra lehibe izay banjin'ny fiangonana Luterana Malagasy ny amin'ny hoe fiangonana misionaly ry havana dia tsy ny asan'ny tafika masina irery hiany na asan'ny pastora irery hiany na asan'ny evangelista irery hiany na asan'ny mpiandry irery hiany na asan'ny katekista irery hiany
ny fitoriana ny filazantsara ny famonjena zay entiny Kristy fa asan'ny fiangonana manontolo ny sampampikambanana rehetra ny sampandraharaha rehetra ny fiangonana manontolo no manatanteraka an'izany antsoina hoe fiangonana misionaly zany. Rehefa jerena ny herin'ny fiangonana dia misy karazany roa ny fiangonana. Ao ny fiangonana matanjaka ary ao koa ny fiangonana matavy na amin'ny fomba fiteny any atsimo hoe vondraky. Ahoana moa ny atao hoe matavy? Ny hena ngamba ny tsara raha matavy satria mety misy tsirony, fa isika olombelona kosa raha matavy dia tsy dia tsara loatra satria nahoana mora sempotra. Rehefa mandeha kelikely dia malaky sempotra le olona zany na miakatra indrindra fa le fiakarana avy ato amin'ny rano ato ity ka miakatra eto ho an'ireo zay mety zatra mandeha posiposy na zatra mandeha fiarakodia na zatra mandeha roplanina dia sahirana miakatra ato amin'ity rano ity raha matavy. Zany hoe ny matavy zany dia izay mamahantena, dia izay tsy mahalala afa-tsy ny tena ny hiany. Ahoana koa ary ny hoe matanjaka? Ny matanjaka dia zao: salama tsara, tomady tsara, ary afaka miasa tsara hoy ilay filoham-pirenena anankiray zay, ary afaka manatanteraka koa izay asa ampanaovina azy, ary mijery ny hafa koa tsy ao amin'ny toerana misy azy ihany fa amin'ny toerana hafa koa dia azahoany manatanteraka ny asany. Ny fiangonana matavy dia ireo fiangonana tsy mijery afa-tsy zay asa ao anatiny, manamboatra galerie, manamboatra carreau amin'ny fiangonana, tsy ratsy zany eo amin'ny asan'ny fiangonana, fa tsy mahatsiaro ireo fiangonana any ambany ravinahitra any. Fa ny fiangonana matavy kosa ny zavatra mahagaga dia zao: tsy hoe miresaka fiangonana hafa aho, fa ny fiangonana FJKM amin'izao fotoana zao, satria ny tapany atsimo iny dia tatoriana teo amin'ny fizarana tamin'ny andron'ny misionera, dia ny tapany atsimo iny anjarany fiangonana loterana malagasy. Fa amin'izao fotoana zao fiangonana anankiray ao Antananarivo dia miantoka fanamboarana fiangonana anankiray amin'ny toerana any atsimo any, mampiseho ny tanjaky ny fiangonana zany. Misy voambolana koa izay ampiasain'ny fiangonana amin'izao fotoana zao entina ijerenana zao tenin'Andriamanitra izao. Voambolana akademika izay manambatra fotokevitra anankiroa izay tsy afa-misaraka. Inona moa zany voambolana zany? Ny hoe antsoiraka. Io koa ny voambolana malaza amin'izao fotoana zao, amin'izay asain'i Jesosy ampanaovina ny olona zay antsoiny sy ny fiangonana koa izay misy azy. Andeha ary ho jerentsika ny tena zava-dehibe amin'izao tenin'Andriamanitra anjaratsika izao. Ity asan'ny apôstôly toko voalohany ny 9 ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo ity dia manambara ny hafatry ny tompo tamin'ny andro ny akarana. Zany hoe izay ventesy ny tenin'Andriamanitra anjaratsika amin'ity folakandro ity dia ny hafatra avy amin'i Jesosy tamin'ny andro ny akarana. Ny mpanoratra ny filazantsara ny lioka, na ilioka zany izay dokotera na mpitsabo, no nanoratra koa ny filazantsara ny asan'ny apôstôly. Zany hoe ilay nanoratra ny filazantsara fahatelo no nanoratra koa ny boky ny asan'ny apôstôly. Tsy anganongano ary tsy tantara noforonina no tantaram-piainan'i Jesosy ambarany asan'ny apôstôly na ny filazantsara ny lioka.
zany hoe porofoiny lioka amin'ny asa soratra rehetra izay ataony fa tsy manao copie-coller na manao photocopie na mihaino ka mitantara ny filazantsara na ny boky ny soratany lioka eto araka ny lioka toko voalohany ny andiny ny fahatelo hoe no fotopotorany tsara asa soratra zay nataony dia niainga avy amin'ny fikarohana sy ny fanadihadiana izay nataony lioka eto na ny filazantsara ny lioka zany na ny asan'ny apôstôly zany zany hoe raha jerena tarafina amin'ny solomaso fampianarana amin'izao fotoana zao ny asa soratry ny filazantsara ny lioka na ny asan'ny apôstôly dia antsoina hoe akademika ka ny boky faharoa ny soratany ny misy ny perikopa zay hotoriana amin'izao fotoana zao dia ny asan'ny apôstôly zany ahoana ary ny contexte an'izao tenin'Andriamanitra anjaratsika amin'izao lioka toko voalohany ny andininy fahaenina ka hatramin'ny andininy faharaiky ambin'ny folo izao ny azahoatsika tsara ity tenin'Andriamanitra ity dia ny andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny lioka toko voalohany io ihany satria amin'ny ty toko sy andininy ity dia tao an-tendrombohitra oliva Jesosy niaraka tamin'ireo mpianatra ireo no nisehoan'ny tantara tamin'izany fotoana zany niara-ny sakafo tamin'ny mpianatra Jesosy voalaza amin'izany tenin'Andriamanitra izany ary io no nahitany mpianatra farany any Jesosy tamin'izy tety ambony tany io no antsoina hoe arak'izay efa voalazantsika teo andro ny akarana ity perikopa zay anjaratsika amin'izao fotoana zao ity raha manoratra ny asan'ny apôstôly lioka arak'izay efa voalaza teo dia no fotopotorany tsara ary tsy misy nanoratra ny fiangonana tantara ny fiangonana voalohany raha tsy ty boky ny asan'ny apôstôly asa soratry lioka ity satria ity asan'ny apôstôly ity no mitantara ny fiangonana voalohany arak'izay hitatsika hoe hahazo hery ianareo ka ilatsaha ny fanay masina ary io koa no misy ny toriteny amin'ny fomba fiteny teolojiana hoe kerigma ny toriteny zay nataony Petera rehefa nandray ny fanay masina izy ireo araky ny hitatsika eto dia vita ny famonjena izay nataony Jesosy teo ambony hazo fijaliana arak'izay efa voalazako tery amboalohany hoe antso iraka misy karazany roa ny fiantsoan'Andriamanitra ny olona hiasa ao amin'ny tany mboalobony ny fiantsoana voalohany dia zao izay mino sy atao batisa no vonjena zany hoe isika zany dia antsoin'Andriamanitra ho ao amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany ho harina amin'ny lakana ngeza be ny fanjakan'Andriamanitra na ny fanjakany lanitra ka ny olona zay atao batisa dia miditra ao anatin'izany fanjakana izany miaina ao anatin'izany fanjakana izany velona ao anatin'izany fanjakana izany fa kosa tsy ilay batisa na ilay lakana na ilay fanjakan'Andriamanitra no simba fa rehefa manota isika dia miala ao anatin'izany fanjakan'Andriamanitra izany ary zany indrindra no antony mahatonga ny Lotera miteny hoe ny adama ela zay ao anatsika hoy Lotera dia tsy maintsy ho vonoina sy torotoroina amin'ny alalan'ny fibebahana isan'andro raha jerena amin'ny ankapobeny ny fotokevitry Paoly mahakasika an'izany dia zao isika olombelona dia niara-nanota tao amin'ny Adama mandrakariva mako isika dia manome tsiny any Adama ihany hoe nahoana moa Adama no nihinana an'izany voankazo voarara izany
nahoana moa i Eva no nanolokevitra any Adama am'izany voankazo varara izany ihany. Fa arak'izay ambaran'ny Paoly kosa, isika dia niara-nanota tao amin'ny Adama. Ary zany fahotana tao amin'ny Adama izany no antsoina hoe fahotana lovana. Izany fahotana lovana izany dia ampiasan'ny Paoly amin'ny voambolana hoe nofo. Ny nofo amin'ny Paoly dia tsy ity nofo aman-drà izay ananantsika ity, fa ilay ota mitoetra ao amintsika. Ary ahariharan'ny Paoly aza amin'ny fampianarany amin'izany fa tonga manjaka ao amin'ny fiainan'ny olona ny ota. Zany hoe mialatsiny amin'ny teny baiko personifié, lasa manjaka, lasa io no ny baiko, lasa io no iainantsika amin'ny olombelo ny otantsika. Ary zany indrindra no antony mahatonga atsika araka ny Romanina 5 tsy maintsy vonoina zany ota izany. Ary zany no hevitry ny fandetehana ao anatin'ny rano, ary zany no fiantsoan'Andriamanitra antsika ao anatin'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Raha tarafina amin'ny hazo fijaliana zany dia zao. Jesosy zay voamby tamin'ny hazo fijaliana dia fa nesoran-keloka. Zany hoe efa nesorina ny heloko ny olona rehetra. Tsy misy akony amin'ny fiainantsika izany. Fa ao amin'ny batisa kosa, isika zany dia no hamasin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny rano Jesosy voaomby tamin'ny hazo fijaliana. No hamarin'Andriamanitra, tsy manana ny fahamarinany sika, satria mandova ota ao anatitsika ny ota. Fa vokatry ny batisa kosa dia vonoina ilay ota, ary no hamasinina isika, no hamarinina isika, no ny hazo fijalian'i Jesosy, no ny rano Jesosy rehefa mino, araka ny teny hoe zay mino sy atao batisa no vonjena. Ary rehefa tafiditra miaina ao anatin'izany fanjakan'Andriamanitra izany isika, ny hoe antsoiraka dia zao. Dia ny fiantsoana faharoa izay mino ahy ny asa taoko no hataony koa hoy Jesosy. Araka ny teny fahefana efatra izay ataontsika mialoha ny asa izay ataontsika amin'izao fotoana zao. Ka rehefa vita zany famonjena izany, miaina ao anatin'ny famonjena isika araka ny tenin'Andriamanitra izay ananatsika eto, dia mazava tamin'ny mpianatra ny mahamesian'i Jesosy. Ao anatin'ny fanantenana mesianika isika amin'izao fotoana zao, voalaza fa mola hampodiany Jehova ny olony ary hampitoeriny miadana amin'ny tany zay efa nampanantenainy ny razany. Araka ny Jeremia 7:7, Zakaria 7:10. Ka ilay voahosotra na ilay Mesia no hanatanteraka izany. Ary satria fantatry ireo mpianatra ireo Jesosy fa io no ilay Mesia lazay ny soratra masina, ka dia izany no antony nahatonga ny fanontaniana hoe amin'izao va no hampodianao ny fanjakana ho amin'ny Israely araka ny 9. Satria araka ny fampianarana teto nanantena ny Jiosy fa zanatany Romana, ka ity Mesia ity, Mesia ara-politika zay hanrava ny fanjakana Romanina ary hampodindray ny fanjakany Davida zay tonga eto amin'izao tontolo zao. Fa arak'izay ambaran'i Jesosy fa ny fanjakako i Jesosy dia tsy avy amin'izao tontolo zao, fa manana miaramila betsaka aho i Jesosy hiady raha ny fanjakana eto amin'izao tontolo zao. Fa ny fanjakako izy dia avy any an-danitra. Tsy voasambany ireto mpianatra ireto no miady hevitra ny amin'izany fahatongavany fanjakan'Andriamanitra izany, araka ny Mateo 4:20. Ny valiteny naverimberin'i Jesosy dia hoe miambena ianareo, miambena ianareo. Zany hoe tsy ilay fotoana no nambaran'i Jesosy eto, fa kosa izay hataontsika, izay tokony hotoaitsika, izay tokony hataontsika eo amin'ny fiainantsika ambara-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra.
Ary ambarany mandrakariva, ho avy tampoka tahaka ny mpangalatra aho, hoy Jesosy. Ho avy tampoka tahaka ny mpangalatra aho. Zany hoe amin'ny ora zay tsy ampoizinareo fa ny zavatra anankiray zay tena mizingiziny Jesosy rehefa mamaly ny fotoana na dia ny zanaka aza dia tsy mahalala an'izany. Fa ny fiembenana kosa amin'ny fibebahana, ny fiembenana kosa amin'ny finoana no anisan'ny zava-dehibe zay mitindrian'i Jesosy. Ny valitenin'i Jesosy eto ry havana dia zao: mbola sahirana momba n'io fotoana io ihany anefa ny mpianatra, satria tsy afapo amin'ny valiteny zay nataon'i Jesosy hatrizay. Ahitsiny Jesosy eto amin'izao fotoana zao ny fisainany reto mpianatra ireto izay tsy tokony hoe hanontany, tsy tandrify ny fanontaniana ny amin'ny hoe rahoviana. Satria Andriamanitra misy fomba fiteny zay hoe tsy voafetra ny fotoana, omnitant, omniprésent, omniscient. Zany hoe tsy voafetra ny zavatra rehetra Andriamanitra. Ary ambarany fa iray segondra amin'Andriamanitra dia arivo taona amin'ny olombelona. Ny fihevitro Andriamanitra tsy mba fihevitrareo, ka dia ahitsiny Jesosy izany fanontaniana izany. Fa ny fiambenana kosa dia zao anjarany mino eto amin'izao tontolo zao: miandry ny advento, miandry ny fahatongavan'i Jesosy. Satria efa tonga teto amin'izao tontolo zao Jesosy amin'ny alalan'ny fanjakana lanitra, amin'ny alalan'ny fanjakan'Andriamanitra, ary mbola ho avy indray araka ny fanekempinoana avy an-danitra Jesosy ka amin'ny verina amin'ny toerana izay nisy azy, araka ny toerana tao an-tendrombohitra Oliva. Zany hoe Jesosy avy an-danitra dia miverina any amin'ny toerana izay nanendrena azy, izay toerana nisy azy teo aloha. Arak'izay ambara ombeniombeny dia taranaky Davida Jesosy, ka tsy mahagaga ny fidianany manokana ny tendrombohitra Oliva, araka ny Salomela faharoa toko 5:1-7, toy ny fahatanterahany, ny fahaterahany tao Betlehema. Tonga tamin'mpietrena Jesosy ary miverina kosa amin'ny fisandratana araka ny asan'ny apôstôly toko 5:1-3. Miandry ny fiverenana ny mino amin'izao fotoana zao. Io no zava-dehibe ho atsika amin'izao tenin'Andriamanitra izao. Koa dia tsy tandrify loatra ny hoe rahoviana ny fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa misy ray aman-dreny handeha, ny hoe handeha moa dia haitsika ihany fa hiala amin'izao fiainana zao. Rehefa handeha ny ray aman-dreny, indrindra fa mikolontsaina malagasy, dia misy hafatra apetrany, na hoe zaho ilevinary, na ranona no mandovan'ity Siria, na izao no tokony hataonareo, na mamonombinareo rehefa maty aho. Anisan'ny zavatra atahorany malagasy ny hoe hafatry ny maty. Atahorany malagasy io, ary tanterahiny amin'ny ansipiriany. Tsy dia tandrify loatra zany ny ohatra tiako apetraka eto, fa eto ry havana dia misy ny hafatra avy amin'i Jesosy. Amin'izao tenin'Andriamanitra anjarantsika zao, misy ny hafatra zay apetran'i Jesosy eto. Ny hafatra voalohany dia zao: hahazo hery ianareo, hahazo hery ianareo ka handray ny fanahy masina, hilatsaha ny fanahy masina. Io no hafatra voalohany. Aza miala eto Jerosalema aloha fa hahazo hery ianareo ary hilatsaha ny fanahy masina. Misy voambolana grika antsoina hoe dinamisy. Io dia azo ilazana ny herin'Andriamanitra izay namoronany izao tontolo zao, ny herin'Andriamanitra izay nanatanterahany ny famonjena izao tontolo zao. Ary zany herin'Andriamanitra izany no ambara eto ho avy amin'ny fanahy masina koa. Misy ny sasany miresaka eo amin'ny fampianarana, ary ilana fitandremana ity tenin'Andriamanitra ity,
misy ny fiangonana sasany zandriny mampianatra fa tsy Andriamanitra ny fanahy masina fa hery fotsiny ihany. Io le hoe miteny ratsy ny fanahy masina na hoe manao blasfemia. Ny hoe manao blasfemia dia tsy mino fa Andriamanitra ny fanahy masina, dia tsy mandray ny fanahy masina ho Andriamanitra ka tsy mino azy. Ary zay no ambaran'i Jesosy, raha miteny ratsy ny zanak'olona ianareo i Jesosy dia mbola andray famelan-keloka ihany, fa raha miteny ratsy ny fanahy masina, zany hoe manao blasfemia, tsy mino fa Andriamanitra ny fanahy masina, dia tsy azo famelan-keloka nao viana. Andriamanitra ny fanahy masina izay manana ny hery, izay manome hery ny mino koa, araka ny voambolana nampiasaina teo hoe dinamisy. Io no asain'i Jesosy andrasan'ny mpianatra alohany hanatanterahany ny iraka izay ampanaovina azy. Ireo iraka maro samihafa izay lazainy soratra masina na Isaia zany toko 9 manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 dia mahatsapa ny fahamasinan'Andriamanitra, mahita ny voninahitr'Andriamanitra, mahatsapa ny halehibiazan'Andriamanitra, mahita ny famirapiratana na i Paoly amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 amin'ny lalana mankany Damaskosy, na Petera amin'ny Lioka toko 5 ny 7 ka nilaza hoe miala amiko fa olona meloko aho. Zany hoe mahita ny fahamasinan'Andriamanitra izy aloha dia miaiky heloka ny olona izay mihaona amin'Andriamanitra, izay antsoin'Andriamanitra dia mahatsiaro satria mihaona amin'ny fahamasinan'Andriamanitra, ary dia mahatsiaro ny fahotany ka hoy Isaia hoe loza maty aho fa lehilahy malotomolotra fa ny mpanjaka dia Jehova no efa hitany masoko. Tahaka zany ny olona izay antsoin'Andriamanitra ry havany. Ary izay vao tonga Andriamanitra natehiny teo ambavako ny vainafoka hoy izy voavela ny heloko ao. Izay no dingana fahatelo, andalova ny mino rehetra izay antsoin'Andriamanitra hanao ny asany. Ny matotoko 7:20 mandehana any amin'izao tontolo zao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Zay Andriamanitra vao manome baiko, zay vao mipoitra ny komision'Andriamanitra, iza no andeha hirakay inty aho iraho aho. Ary Paoly koa aza dia antsoiny ho fanaka voafidy hanambara ny anarany any amin'ny jentilisa. Io ilay fandraisantsika ny fanahin'Andriamanitra na ny herin'Andriamanitra, tsy maintsy mandalo fiekekeloka isika, tsy maintsy mahatsiaro famelan-keloka isika, vao mandray baiko, vao manao ny asan'Andriamanitra satria mpanota isika. Ary zany eneny mahatonga ny Jeremia hoe mbola zaza aho, satria eto indrindra dia tsy irery isika eto amin'izao tontolo zao ambary eto. Ny andron'ny fiangonana ry havana dia ny andron'ny fanahy masina, io no mitondra atsika amin'ny asa rehetra arak'izay ambaran'i Jesosy hoe izay rehetra nambarako anareo dia hambara ny fanahy anareo koa, tsy hiteny ho anareo ianareo fa ao ny fanahy masina hampiteny anareo. Anisan'ny zava-dehibe amin'ny antso iraka izay ampanaovan'Andriamanitra izany fiantsoan'Andriamanitra atsika izany. Arak'izay efa voalazako teo dia mizara roa lehibe ny hafatra napetraky ny tompo. Arak'izay efa voalaza teo ny hafatra voalohany dia amin'ny hilatsahan'ny fanahy masina. Ny hafatra faharoa kosa dia ny fanambarana ny tokony hatao ho vavolombelona any Jerosalema eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Isika dia irak'Andriamanitra, nefa misy koa ny tsy mahatanteraka izany iraka izany. Misy lehibe anankiray izay tapaka ny tanany zanany. Rehefa tapaka ny tanany zanany dia niantso ny mpiasa tao aminy izy handeha hitondra ilay zanany any amin'ilay mpitsabo manampahaizana manokana momba ny tapaka. Ary rehefa nandeha ireto mpiasa ireto ka tonga teo amin'ilay dokotera, marobe ny olona milahatra eo,
dia nijery teo amin'ny varavarana izy dia zao ny voasoratra eo amin'ny varavarana mandray tsy tapaka zao ny voasoratra eo hoe mandray tsy tapaka dia gaga ry zareo satria io dokotera io dia dokotera manam-pahaizana manokana momba ny olona tapaka dia niverina reo nody nankany amin'ny lehibeny dia zao ny lazainy fa nahoana nareo no mody mbola tsy vita ny fitsaboan'ny zanako nareo angaty hamon'ny zanako nareo anga mampijaly ny zanako dia hoy reto mpiasa ireto izao ane patron ny voasoratra mandray tsy tapaka ny eo amin'ny dokotera tezitra be lay patron narefa izy tsy misaina mandray tsy tapaka zany ane mandray olona isanandro e zany hoe tsy nahatanteraka ny iraka nampanaovina azy ireto olona ireto tsy mahalala ny iraka nampanaovina azy ireto olona ireto moa fa isika zay tongeto amin'izao fotoana zao mahalala izay iraka ampanaoviny Jesosy antsika fa tadidio ry havana fa hampamoahina isika amin'ny andro farany amin'izay rehetra ny antsoan'Andriamanitra antsika amin'izay nampanaovin'Andriamanitra antsika ka tsy tateratsika araka ny tenin'ny Paoly hoe hararaoto ny andro azo anaovantsoa fa miaraty zao fiainana zao antsoin'Andriamanitra isika irain'Andriamanitra isika io no laharam-pahamena eo amin'ny fiangonana ry havana io no asa misiona io no misiona ny Jesosy dia ny hiantsoany ahy sy ny hiantsoany anao hanambara hitory ny filazantsara ny famonjena any amin'izao tontolo zao rehefa vitanao zany asa izany dia hoy izy aminao ry mpanompo tsara sady mahatoky nahatoky tamin'ny kely ianao ka ho tendrenao mpanapaka ny be dira amin'ny fifalian'ny tomponao voninahitra ny eo an'Andriamanitra ry zanakary fanay masina zay azy hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay ara-mivavaka isika misaotranao zay Jesosy eo nao ny fitiavanao sy amin'ny famindraponao mbola nazahoanay nandreny teninao koa ary eo ka mba tena ho tanteraka tokoa ny asa zay niantsoanao anay misaotra tompo amen